Manolotra ny arahaba tompoko. Ny valandraza malefaka nandrafitra ny toetry ny androntsika tanatin'ny 3 andro ho avy. Na izany na tsy izany aza, mety ahitana orana malefaka ihany indraindray ny any amin'iny morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'i Madagasikara iny. Ny zavona ihany koa tombanana hahazo vahana amin'ny faritra maro eto Madagasikara. Vokatr'izay indrindra dia mbola hangatsiaka hatrany aloha ny alina sy ny vao maraina fa kosa mety hiakatra kely izay maripana izay rehefa atoandro. Vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana tandrifin-drahona ny vao maraina fa hisava ihany izay rehefa misandratr'andro any amin'ny morontsiraky ny faritra Ambatosoa sy Analanjirofo. Ho maloka ihany koa amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko ny any amin'iny faritr'i Sava, ny tendrony atsinanan'i Sofia ary ny any Toamasina. Ny faritra hafa moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Raha ny tolakandro kosa indray dia mety mbola ahitana orana hatrany aloha ny any amin'ny manodidina ny faritra Analanjirofo, Ambatosoa, miitatra hatrany Antalaha sy Sambava. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritr'i Diana, Sofia, Boeny, ny ilany atsinanan'ny faritr'i Betsiboka, torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritra Alaotra Mangoro ary ny faritra Atsinanana. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ny avy masoandro. Raha mahakasika ny mari-pana kosa indray dia mety eo amin'ny 11 degre ny any Vakinankaratra ny mari-pana ambany indrindra ary ho tafakatra hatramin'ny 27 degre kosa ny mari-pana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Ny any amin'ny morontsiraka atsinanana manodidina eo amin'ny 18 hatramin'ny 31 degre ny mari-pana ary eo anelanelan'ny 19 hatramin'ny 35 degre kosa any amin'ny ilany andrefana. Tafakatra 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka, torak'izay ihany koa ny hatanin'ny faritr'i Melaky sy Menabe. Vinantetry ny andro amin'ny sabotsy kosa indray ary dia andrahona na andrahona mitsitokotoko mety arahana orana malefaka indraindray ny any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Toamasina. Ny faritra hafa moa dia andrahona na andrahona vitsy aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo, ny faritra atsimo ary ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara. Ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 11 hatramin'ny 26 degre ho an'ny afovoan-tany, 17 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary 19 hatramin'ny 34 degre ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 36 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Melaky. Ny vinantetry ny andro amin'ny alahady ary namaranantsika sahady dia mety mbola hahazo orana hatrany ny any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, mety mbola ahitana zavona ihany ny maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo sy ny any amin'ny atitan'ny faritra atsimo sy ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara. Raha mahakasika ny maripana indray, eo anelanelan'ny 9 hatramin'ny 26 degre ho an'ny faritra anatiny, 17 hatramin'ny 31 na 32 degre morontsiraka atsinanana, ary 19 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 36 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka, Melaky ary ny atitaniny ny faritr'i Menabe. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao mba manaraka indray. Veloma tompoko.